Miarahaba ny Praiminisitrantsika vaovao Herintsalama Rajaonarivelo aloha izany ny fiarahabana alefa fa ny félicitation mbola miandry. Voalohany indrindra aloha, ny ahiahian'ny vahoaka dia légitime, tsy afaka miteny nareo ny anareo koa dia manakihana foana, fa io aloha no misy légitime tsara mihitsy le ahiahy, satria nisy nahafoy aina, misy maty zanaka, maty ray aman-dreny mba hialana amin'ny fitondrana teo aloha, ka légitime tsara mihitsy zay. Manarakarak'izay, valon'ireo fiahiana rehetrarehetra ireo, action no ilainay. Raha za manokana, mila action concrète zany zao anehoanao ny mifanohatra amin'ireo zavatra tenenin'ny vahoaka ireo. Le izy tsinona, rehefa tena jerena, dia misy zavatra be dia be mifampidipiditra le spéculation, dia lasa mila mianatra manao politika aloha zany tsika Gen Z. Laingalainga ny olana, nefa le izy tsy Sciences Po le anarana any am-pianarana le politika ao Madagasikara, fa politika ao Madagasikara, satria rehefa niandro tsika zany dia fantatra fa solombavambahoaka 109 no nanolotra ny Premier ministre Herintsalama. Ao anatin'ireo 109 ireo, majoritaire amin'ireo dia i TIM isika, nefa miteny fa olony Ravatomanga i Herintsalama. Le TIM nefa Ravalomanana sy Ravatomanga ao anatina phrase anankiray, tsy haiko mampikambana le izy hoe taiza hoe iza zany ny tena hoe tsy vanona ao anatin'le tantara. Sarotra be ho anany anaiky an'izany hoe Ravatomanga sy Ravalomanana dia hiaraka. Misy an'le sary anankiray iny koa hoe olona akaiky any Iridria ianao Herintsalama. Iridria sy Ravatomanga miaraka koa anatina phrase anankiray, na ianao zany le mpampihavana hoe nampihavana olona mpifahavalo hiringira sakay sy maso, na izahay tena mila mianatra, tena very anaty katesizy zay. Raha za manokana zany zao, ny andrasako tsy hoe hanao kabary nareo hoe miarahaba ny vahoaka malagasy, za dia tsy olon'ny Ravatomanga, za dia tsy olon'ny Rajoely, za dia zao, fa asio action hitan'ny vahoaka hoe tena tsy miaraka. Raha misy resaka momba ny CNaPS, tsy haiko inona zavatra tokony ataonao amin'ny aina vazaha sy momba ny CNaPS. Misy resaka momba ny Ravatomanga, aprofoy amin'ny alalan'ny action hoe tsy olon'ny Ravatomanga ianao. Fa ny olana manko zay, efa mahay midina an-dalambe zay io. Taloha zay mbola natahotra, fa zao zay efa mahay midina an-dalambe. Pancarte sy bidon jaune no nampiasainay. Raha mbola ilaina izany dia mbola afaka ataonay, ary mety ardoise sy la craie fotsiny ary dia efa ampy amin'ity indray mitoraka ity. Fa raiso ireny ahiahy ireny dia valio amin'ny alalan'ny action anankiray mi-rassurer anay. Ny olana manko dia zao hoe andao asorina izy e, andao ary. Iza ny apetraka eo? Monsieur tel. Hita indray koa fa kakay ty monsieur tel ty efa nisy fihavanana tamin'ny Ravatomanga tary amin'ny 2019. Ahoana zany zao ny ahitantsika olona manana traikefa sy tsy misy ifandraisany na bitiny ary amin'ny Ravatomanga na Rajoelina na i Bomba Ravalomanana na i.